Aminao ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra iray isika Jesosy Kristy Tompo. Amen. Ny tenin'Andriamanitra izay angalantsika ny hafatra amin'ny an'io ty ry havana dia arak'izay hitantsika ao amin'ny Exodosy toko 7 andininy 7 ka hatramin'ny 4 ambin'ny folo. Exodosy toko 7 andininy 7 ka hatramin'ny 4 ambin'ny folo izay mivaky toy izao amin'ny anaran'ny Tompo. Ary hoy Jehova, efa hitako tokoa ny fahorian'ny oloko izay any Egipta, ary efa reko ny fitarainany noho ny ataon'ny mpampiasa azy. Eny, fantatro ny alahelony. Dia efa hidinao izao hamonjy azy amin'ny tanan'ny Egiptianina ka hitondra azy hiakatra hiala amin'izany tany izany ho any amin'izay tany soa sy malalaka, dia any amin'izay tany tondra dronono sy tantely, any amin'ny tany ny Kananita sy ny Etita sy ny Amorita sy ny Perizita sy ny Hivita ary ny Jebosita. Ary ankehitriny indro ny fitarainan'ny zanak'Israely dia efa mby aty amiko, sady efa hitako koa ny fahoriana izay hampahoriana Egiptianina azy. Koa avy ankehitriny ianao irako any amin'ny Farao hitondra ny zanak'Israely oloko hivoaka avy any Egipta. Fa hoy Mosesy tamin'Andriamanitra, iza moa no hakan'ny Farao sy hitondra ny zanak'Israely hivoaka avy any Egipta? Ary hoy izy, omba anao tokoa aho, ary izao no famantarana ho anao fa izao no efa naniraka anao. Rehefa entinao mivoaka avy any Egipta ny olona, dia nompo an'Andriamanitra eto amin'ity tendrombohitra ity ianareo. Ary hoy Mosesy tamin'Andriamanitra, indro rehefa tonga any amin'ny zanak'Israely ka manao aminy hoe, Andriamanitry ny razanareo no efa naniraka aho aty aminareo, ary anao amiko kosa hoe izy, iza moa no anarany, dia ahoana no havaliko azy? Ary hoy Andriamanitra tamin'i Mosesy, izao izay izy atraitraika ho mandrakizay. Ary hoy koa izy, izao no holazainao amin'ny zanak'Israely, izao izay izy no efa naniraka ahy ho aty aminareo. Amen. Araka izany ravina dia nanirahan'Andriamanitra amin'ny Mosesy ho any Egipta hanafaka ny zanak'Israely. Izany no azontsika mitinana izy ho ampatsoratra masina eo ambany masontsika izao, ary famaritana 3 ry havana no azontsika tsoahina avy amin'izany. Ka ny famaritana voalohany izay hitantsika dia izao hoe, naniraka ny Mosesy Jehova hanafaka ny zanak'Israely izay nampahoriana tany Egipta. Naniraka ny Mosesy Jehova hanafaka ny zanak'Israely izay nampahoriana tany Egipta. Hitantsika izany amin'ny andininy 7 sy hatramin'ny 10. Etsika ravana dia mahita fa Jehova no miteny, ary Mosesy ilay lehilahy izay lehibe tao Egipta, nitezaina tao amin'ny Farao tao andapa tao, kanefa dia Hebreo. Nitsoaka izy io satria namono olona tao, ary tany izy dia lasa niandry ondry tany izy, dia nanambady dia niteraka tany. 40 taona taty aoriana nitsoahany izao tantara izao, izany hoe tamin'izy fa 40 taonany izany no niala tao Egipta, dia 40 taona ty aoriana efa antitra ny izy izany, efa 40 taona izy izany io antsoin'Andriamanitra io. Olona efa tsy nieritreritra ny ninona ntsony fa dia efa hoe mamarina ny fiainany fotsiny sisa kinanjo, mbola nataon'Andriamanitra manana mission ngeza be. Izy mieritreritra hoe dia efa miandry ondreto sisa izany ny hafaran'ny fiainako, ondry ny rafozany io andrasany io. Tonga tamin'ny Andriamanitra niantso azy, ary nambaran'Andriamanitra taminy ny plan an'Andriamanitra. Avy tao anatina romemy Andriamanitra no niseho taminy teny laza hoe, misy oloko any Egipta izay zanak'Israely, ampahoriana reo, mijaly reo, malahelo reo, ary fantatro, hitako ny fahorian'ireo, reko ny fitarainan'ireo, koa mandehana ianao, irako ianao, ho any amin'ny Farao ianao, hanafaka an'ireo any ianao. Tena asa goavana ane izany antsoin'Andriamanitra Mosesy izany, ary ilay zanak'Israely izay resahany eto efa 400 taona reo ny tao Egipta. Izany taranaka anatin'ny 400 taona izany efa firy olona amina milion no alana any Egipta. Dia hoe aiza koa ahoana raha olona 5 na 3 no entina na fianakaviana anankiray, fa vahoaka be. Nefa dia izay le iraka, mission impossible raha izay no azo amintinana azy. Nefa dia izay no nanirahan'Andriamanitra ny Mosesy, hanafaka ny olona izay ampahoriana ao Egipta. Manana planin'Andriamanitra, tena manaplan izy, fa zao mitady ny Mosesy izy hiara-iasa aminy hanatanteraka an'izay plan an'izay. Mitady olona mandrakariva izy hanatanteraka an'izay plan an'izay. Inona ry havana ny lesona azontsika tsoahana avy amin'izany? Mandraka ankehitriny izao ry havana dia mbola manana drafitrasa, manana paikady maro koa Andriamanitra, hamonjena, hanafahana, hanampiana ny olony, ary mitady mpiara-miasa maro izy
amin'ny toerana maro, amin'ny sehatra maro, ohatra fotsiny zao, ao anatina fiarahamonina mikorontana, ao anatina fiarahamonina feno tsy fandriam-pahalemana, mitady olona anie Andriamanitra. Manana programa anie Andriamanitra hampisy ny fiadanana ao anatin'izany fiarahamonina izany. Ahatonga ny olona hanana fiainana sy fifaliana, manana programa izany izy. Satana no manana programa hamotika ny fiainan'ny olona, fa ny an'Andriamanitra dia programana fandriam-pahalemana ny azy ny tiany hoentina satria handrina ny fiadanana izy. Dia tsy maintsy mitady olona izy, olona iara-iasa aminy hametraka an'izany fiadanana zany. Ka raha ohatra ianao ka olona manana fahefana naiza naiza, dia afaka no mpiara-miasa amin'Andriamanitra ianao. Ary zany nahatonga ny Paoly mpiara-miasa amin'Andriamanitra ny mpitondra fanjakana sy ny manam-pahefana rehetra ozy, hampisy fandriam-pahalemana. Amin'ny fiarahamonina misy tamin'izao fotoana izao ny ravana ka tena manjaka ny fifankalana sy ny tsy fifankatiavana. Nataoko fotsiny hoe ivon'ny fianakaviana aza mba manana programa hampihavana ny Andriamanitra. Ary nataony tao anaty tamin'ny alalan'ny zanany zany. Misy olona any tsy mifampiresaka tsony nandritra amin'ny fotoana maro. Misy olona any efa tsy mifampiteny, tsy mifampiarahaba, tsy mifampiditra trano. Raha ohatra moa ianao ka mba irahan'Andriamanitra hampihavana andreo reo, sambatra neny mpampihavana. Meteza ry havana anaiky hoe tompo irao aho. Inon'Andriamanitra ny mission tianao atao eto amin'ity zao tontolo zao ty, inty avonina irao aho. Manaiky ao Andriamanitra. Hafa ny ry havana zany hoe miara-miasa amin'Andriamanitra zany. Tena fahasoavana be ane zany. Ary tena voninahitra ngeza be ane zany. Hoe irahan'Andriamanitra ianao. Zany mahatonga ny tononkiratsika amin'ny fiarahana hoe sambatra izay voafidy ho mpiasa anao ka hanohy ireo adidy izay natompoko ao. Sambatra. Misy olona anie tena feno fahakiviana, feno tahotra, efa miravoravo tanana kivy tanteraka mihitsy eo anatrehan'ny toe-javatra iainany. Ianao ve afaka ny hosolo vavan'Andriamanitra? Hanambara amin'ny fampaherezana, hilaza amin'ny teny izay hampitraka azy, dia ny tenin'Andriamanitra. Zany anie ilay iraka Zany le iraka ny rahan'Andriamanitra. Fantatr'Andriamanitra ny fahorian'ny olona, ny ranomasony, ny alahelony izay iainany ao ambadibadika ao. Raha maniraka anao izy ho any amin'ny olona io, dia tadidio fa mitovy amin'ny any Mosesy ihany zany ny mission izay hampanaovina anao. Mitovy. Ary resaka ara-panahy zany tena maro ny olona ny voafatotra. Voafatotro ny fahotana, andevozan'ny Satana amin'ny karazan-javatra isan-karazany, na zava-mahadomelo na faharatsiana isan-karazany io. Ary amin'izao fotoana izao fatorany Satana amin'ny alalan'ny fanompoantsampy ny olona. Voatsela koa rana efa tsy maharo tena tsony ry havana. Zany ny ambaran'ny olona any amin'ny commentaire any Facebook any. Efa tsy maharo tena tsony zany mivavaka zany fa ataovy rituel fiarovana. Manaova rituel fiarovana daholo ry malagasy. Zany anie ny zava-mbotra mbo iainan'ny olona. Tena miaina ao anatin'ny tsy fahalalana ny olona, ao anatin'ny fanompoantsampy, ao anatin'ny fanaovana ody ratsy sy ny karazana. Mila olona Andriamanitra ry havana, olona hitsangana sy hijoro, handrava ny asan'ny Satana tahaka ny Jeremia, handrava, hamongotra sy hanorotoro izy, nefa hamboly sy hanarina kosa indray. Miantso sy maniraka Andriamanitra, mandraka ankehitriny zao. Be dia be ny olona nampahorian'ny demoni verisaina verina. Iza no irahan'Andriamanitra? Raha miantso izy olona hanao ny asa mahampiandry, voninao amin'izany ve ianao? Afaka ny teny venao hoe tia tompo, ampiasao aho. Raha misy fanahin'olona tianao hafahana any, inty aho, voninao hanao ny asanao. Be dia be ny tanàna mbola tsy nidirany filazantsara, tsy mahalala an'Andriamanitra akory. Afaka ny irahan'Andriamanitra ve ianao? Ho any amin'ireny toerandreny hitory filazantsara. Sady tsy natao amin'izany mihitsy aho. Ianao ve zany dia hiteny hoe tsy natao hiara-iasa amin'Andriamanitra mihitsy ianao. Mosesy anefa 20 taona efa 20 taona izy ary rehefa nietreritra fiainana efa vita, kanefa kay mbola nisy mission ngezabe nampanaovin'Andriamanitra azy io. Na efa antitra azy ianao, ninonino nampanaovin'Andriamanitra anao dia keo fotsiny. Fa mbola afaka manova fiainan'olona maro ianao. Afaka mbola mitarika olona maro ianao. Afaka mbola manatanteraka zavatra maro ianao ary mbola manana programa maro Andriamanitra eto amin'ity zao tontolo zao ty. Raha mba manaiky ho isan'izany ianao dia sambatra izay voafidy ho mpiasany. Ny fanontaniana mipetraka amiko sy aminao dia izao, manaiky ho irahin'Andriamanitra ve ianao? Ny taonanao ary havana amin'ity anio ity. Tsy hanenenanao mihitsy, ny anekenao ny irak'Andriamanitra mpanaovina ianao. Ary io tsy voatery hoe tsy maintsy hiala amin'ny asanao ianao dia andeha ho any ambanivohitra any fa na ao anatin'ny fiangonanao aza. Be dia be anie ny asa ao
asa fitezana ny tanora, fitezana ny ankizy, fampianarana hira, fanentanana, fanaovana tafika masina sy ny fanaovana zavatra samihafa. Be dehibe ny asa ao anatin'ny fiangonanao. Be dehibe mihitsy ny asa soa azo atao. Miteza ry havana hanokatra ny sofintsika, hanokatra ny tanantsika, hanaiky hoe hirain'Andriamanitra ao. Ary raiso fahasoavana be ho anao zany. Tsy mora io fa matetika zavatra sarotra ohatrany tsy ho vita zany foana. Zay foana le ampanaovin'Andriamanitra. Ny famarinana faharoa de izao: anompo aho eto amin'ity tendrombohitra ty ianareo ho famantarana fa momba anao tokoa aho, ho Jehovah tamin'i Mosesy izay nisalasala. Anompo aho eto amin'ity tendrombohitra ity ianareo ho famantarana fa momba anao tokoa aho, ho Jehovah tamin'i Mosesy izay nisalasala. Hitantsika zany amin'ny andininy faha 1 sy ny faha 2 raha verina vakina toy izy manao hoe: ary Mosesy tamin'Andriamanitra, iza moa ao no akany amin'ny farao sy hitondra ny zanak'Israely hivoaka avy any Egipta? Ary izy omba anao tokoa aho, ary izao ny famantarana ho anao fa izao no efa naniraka anao. Rehefa hitinao mivoaka avy any Egipta ny olona dia nompo an'Andriamanitra eto amin'ity tendrombohitra ity ianareo. Etsika ravana dia mahita fa misalasala Mosesy. Nametra-pante iza koa zay iza? Za ve? Za zay tsinitsinina mpiandriondro, mpanampy hatran'olona, za mpiandriondro zany ny asa farany ambany zany. Fiainan'ny Mosesy fiainana efa ohatrany hoe oublié na ninarany zany na rehefa nataony hoe mpanjenijeny aty an-tanin'olona. Iza moa zay iza? Toy izy Andriamanitra taminy. Ombanao aka? Tena ombanao tokoa aho. Le tokoa zany de entina hanamafisany tena ombanao. Za no miaraka aminao fa aza matahotra. Za no miaraka aminao sy manampy anao amin'ny fanatanteranao an'izany asa zany. Ary zao ny famantarana na hoe zao ny profo. Fa za tokoa no momba anao. Eto aloha ry havana de tena mahavariny ty profo men'Andriamanitra ty. Ny famantarana zany manko ohatrany hoe zavatra ho menamelo zany. Hoe ajoara ny famantarana de ameko famantarana ianao zao de iny de ndana am'izay arany. Ka eto nefa le famantarana tsy zavatra ho menamialoha. Fa ozy izy hoe rehefa mivoaka avy Egipta nareo de eto amin'ity tendrombohitra itsoko anao ty hanompo anahy eto ianareo. Ahoana ary zany? Tena hoe tsy ohatrany hoe tsy nisy zany le famantarana aloha raha amin'le fomba fijerentsika olombelona fa mandeha aloha de matoky de rehefa avy eo amin'izay zany de eny mpandehanana eny zany no miseho le famantarana. Ary le famantarana zany tsy aty aloha be fa any aoriana mihitsy. Mbola nandeha aloha Mosesy de mbola nifampitady tamin'ny Egyptianina tao izy de nivoaka tao izy de mbola nandery zareo zay vao tonga teo amin'ny tendrombohitra io nanompo an'Andriamanitra. Zay zany vao tatiro, zay zany vao niseho le famantarana. Zany hoe any aoriana any de hisy famantarana iseho aminao ahatsapahanao fa tena izany momba anao. Inona ny lesona antsika tsoahana avy amin'izany? Aza miandry sinina na famantarana ravana vao miroso. Zany ny fahavoazana mahazo antsika indraindray. Fa izao miroso de ho hitanao eny ampandehanana eny ny sinina sy ny famantarana izay omen'Andriamanitra anao. Ary zany ny ambaran'ny tenin'Andriamanitra ny famantarana ho izay anaraka izay mino. Zany hoe manam-pinoana ianao aloha de rehefa mampiasa ny finoana ianao de miseho amin'izay ny herin'Andriamanitra. Manaraka ny finoana ny famantarana. Fa tsy hoe famantarana aloha vao mino. Raha izay manko izy de mivadika mihitsy ny rasa. Misy olona manko de za aloha omeo famantarana aloha vao mino. Omeo signe aloha vao miroso. Zany zao ny mahavony tanora maro amin'izao fotoana izao. Miandry zao sinina zao foana vao hoe anambady. Ka za tena miandry sinina avy amin'Andriamanitra mihitsy de mbola mihaino an'Andriamanitra eto de mbola miandry an'Andriamanitra eto de mbola manontany an'Andriamanitra eto de eo ianao de manontany eo foana. Efa firy taona teoriana de mbola tsy miroso ihany fa manontany eo foana. Ka mety le famantarana ozy Andriamanitra hoe any aoriana any. Indro ve matoky an'Andriamanitra? Ny aravana de zay foana nambarako amin'ny tanora ny famantarana fa io ny vadinao. De rehefa tonga anao amin'ny altara izy de manao vady fanekena ianareo. Zay ny famantarana fa io ny vadinao. Ary indraindray rehefa 5 taona ifadiana mihitsy anao vao tonga saina hoe tena ity marina le vady omen'Andriamanitra fa izao vao tanteraka le zao na izao. Eny mpandehanana eny no aseho an'Andriamanitra ny famantarana fa tsy io no zavatra andrasana mialoha handehanana. Ary zany na vony Jiosy tady famantarana foana de lasa tafiditra ato anatin'ny tsy finoana ny farany. Satria lasa maniry an'Andriamanitra asivon'izao aloha vao mandeha, asivon'izao aloha vao miroso, mirosory havana. Angamba mety misy asa na fianarana na zavatra ataonao tena hitanao inona androso Andriamanitra sahemitra mivavah de matoky ny tompo de miroso fa sy ny famantarana hoe tsy izy io, sy ny famantarana hoe izy io. Sokafa ny lalana na idiny ny lalana de eo anao mahatsara hoe tena tsy avy amin'Andriamanitra zany ty na hoe eo anao mahita hoe tena avy amin'Andriamanitra zao zavatra zao.
ianao ane rehefa miatrahana fanontaniana fotsiny mino ve ianao fa mombanao Andriamanitra raha eny ny valiny zany dia tokony tsisy famantarana tadiavinao tsony kefa ianao zany mino fa mombanao Andriamanitrako fa matoa ny olona mangataka famantarana dia tsy mino izy ny fomban'Andriamanitra ary zany ny lesoka angeza be mihitsy satria indraindray taritina ny olona hivavaka dia anehoana fahagagana sy mirakla be diabe dia eo zany ny ohatrany hoe le fahagagana zany no atao ohatrany karazana publicité ahatonga an'le olona hino eny mety isy ihany zany amin'ny fotoana sasany fa raha tezaina amin'izay le olona zary nahita fahagagana foana izy vao mino dia matetika rehefa tsisy zavatra fahagagana spectaculaire be miseho dia lasa misalasala amin'izay izy ary eo no mahatonga le mpitoro filazantsasany lasa tsy maintsy mitady fahagagana tsy maintsy manomana fahagagana mamorona mihitsy aza ny sasany mamorona mihitsy m'inventé hoe misy olona atao anaty vatapaty dia lazaina hoe maty nefa commenté le izy misy ane zany satria tsy maintsy mitady zavatra spectaculaire be foana zany mba hahatonga ny rolo ohatrany hoe ino ary rehefa zatra mitady an'izay famantaran'izay le olona dia izao lasa any amin'izay ahitany famantarana izy mandeha satria ary indreo no misy manao mirakla bebe kokoa sy fahagagana be lasa indray izy mandeha mihazakazavana ary olo tonga hatrany amin'ny fanompoantsampy satria any koa mba misy famantarana sy fahagagana hita koa any matokony tomposika dia mino azy dia manaraka azy dia mahita fahagagana kosa nefany ampahitany fahagagana ary eto le famantarana dia Andriamanitra no manome azy Andriamanitra no manome azy fa tsy takina ho forcena izy hoe ameo aloha ny famantarana vao andeha fa omeny eny ampandehanana eny reseny lahatra eny ianao hoe tena ity marina le zavatra ny antsony mila miroso ianao ary zay ny tena finoana azo antoka fa aharitra ry havana fa raha vao finoana miankina amina mirakla dia mitely amintsika fa hitady mirakla foana io ary angozoozo io rehefa mahita misy fotoana ka tsy hahita mirakla na dia tsisy zavatra azo eritreretina raha ho tanteraka dia zao miroso fotsiny ianao dia matokony tompo ianao ny fanontaniana mipetraka amiko saminao zany zao anisan'ny olona miandro famantarana ve ianao vao miroso sa miroso na dia tsisy famantarana azy miroso amin'ny finoana ary aveo omeny eny ihany ny famantarana omeny eny ihany ny famantarana izy io na hoe tsy izy io fa matoki azy fotsiny dravana nankatao ny fanahy masina nanokatra tsara ny saitsika aizantsika mandray zany lesona angeza be zany ny farany ny famarinana farany zay hitantsika teo izao hoe izao zay izy atr'izay ka ho mandrakizay no anarako ambaranao amin'ny zanak'Israely ho Jehova tamin'i Mosesy izao zay izy atr'izay ka ho mandrakizay no anarako ambaranao amin'ny zanak'Israely ho Jehova tamin'i Mosesy hitantsika zany ny 7:7 sy ny 4:7 raha veritsika vakina tozy manao hoe ary Mosesy tamin'Andriamanitra indro rehefa tonga any amin'ny zanak'Israely ao ka hanao aminy hoe Andriamanitra ny razanareo efa naniraka ao aty aminareo ary anao aminy kosa hoe iza moa no anarany dia ahoana no avaliko azy ary Andriamanitra tamin'i Mosesy izao izay izy atr'izay ka ho mandrakizay ary hoy koa izy izao no lazainao amin'ny zanak'Israely izao zay izy no efa naniraka ahy ho aty aminareo eto zany tsika dia mahita fa i Mosesy zany dia mametra-panontaniana izy manadiady tsara mihitsy izy hoe raha ohatra moa zany zany zao ka handeha ary dia misy olona nytany anao hoe izy zany le Andriamanitra ny razanareo zany iza ny anarany dia iza ozy no ambarako iza no lazaiko satria manko be deabe ne le anarana Andriamanitra be deabe le Andriamanitra ka tena hoe mila avahana tsara izy ty Andriamanitra ty na ny Egyptiana raha firy ny Andriamanitra ny Egyptiana ivavahany Egyptiana daholo na ny bibilava na ny sahona na ny lanitra na ny rano na nina ivavahany daholo ary io no natokan'Andriamanitra nanao an'le loza folo mba hahafahana mitsara ny Andriamanitra ny Egyptiana manko reny dia eto zany tsy maintsy antaninao iza le Andriamanitra io Andriamanitra iza ty naniraka anao sy niantso anao ho aty aminay dia io ny valiteny men'Andriamanitra azy izao izy ayam zany hoe izao lay izy atr'izay ary ho mandrakizay io zany midika fahizina ary ny dikan'io zany dia hoe zao lay rainy mandrakizay izao lay Andriamanitra izay éternel efa hatramin'izay ary mbola ho mandrakizay tsy nisy ny fiandohana ary tsy misy mpiafarana zany hoe iza lay Andriamanitra ambonin'ny Andriamanitra rehetra iza lay Andriamanitra Abrahama Isaka ary Jakoba ary Andriamanitra hatramin'izay mihitsy Andriamanitra zao tontolo zao mihitsy zany raha zay na azo ilazana azy Andriamanitra tompon'ny tantara zava-dehibe anie zany zava-dehibe zany tena zava-dehibe ny andrenesany ny olona zany iza moa zany ty Andriamanitra satria ny anarana dia mirakitra fahizina ary anatin'ny Baiboly dia be dehibe ny anarana intsonan'Andriamanitra ny hoe Jehova zao dia hoe izao no izy izany hoe izao le mahatanteraka
zay zavatra lazaiko de tahaka zany koa ny adonay tompo elroi anarina antsona n'andriamanitra koa ny el manko de andriamanitra ohatra zany hoe natana el natana zao amy teny hebreo de hoe manome de diodone zany elroi andriamanitra zay mahita ay zany zao nambarany agary zany el shaday andriamanitra tsy to le tsy hay toaina fa mahatanteraka zay ambarany el elion andriamanitra avo indrindra ambony ny fahefana rehetra el olam andriamanitra mandrakzay le tsy nisy fiandohana tsy nisy fiafarana alfa sy omega voalohany sy farany el kana andriamanitra saro-piaro jehova jire zany koa anarany akoatran'le el zany de mety hoe jehova koa no miaraka am'le izy jehova jire le andriamanitra mpamatsy manome zay ilaina jehova nisy andriamanitra fiarovana mafy jehova rafa andriamanitra mpanasitrana jehova shalom andriamanitra fiadanana jehova raha andriamanitra mpiandry tsara jehova tsidikeno andriamanitra fahamarinantsika jehova shabaot andriamanitra ny tafika jehova shama andriamanitra eto zany hoe manatrika mandrakzay maro be ry havana ny anarana hanambaran'andriamanitra ny tenany ao anatin'ny baiboly ary rendretrarehetra reny zany de milaza fa izina tole zay zany io andriamanitra zay ivavahana io zay io andriamanitra io ary na jesosy kristy koa aza rehefa naminany azy isaia ampaminany de nilaza hoe zaza niteraka ao atsika zazalahy nomena atsika ny anarany atao hoe mahagaga mpanolo-tsaina andriamanitra mahery rainy mandrakzay andrina ny fiadanana zany anarana intsona azy daholo zany ary ny anarana hoe jesosy de zao mpamonjy ny olona amin'ny fahotana ny hoe kristy zao voaositra izy lay voaositra andriamanitra izy lay mesi izay voaositra andriamanitra hanavitra izao tontolo zao inona ny fampiarana na lesona azo kazaisina avy am'zany dravana zany rehetrarehetra zany dravana de fampahirezana ao antsika daholo eny zany zava-dehibe aneny ahafantarantsika an'zany hoe iza marina moa ty andriamanitra zay ivavahako ity na de ny ray am'reo fotsiny aza ny tazominao mafy de fa ampy ary aseho any aminao tokoa zany angamba mety nitaitaina ianao am'izao fotoana zao ny amin'ny hoavinao sy ny fiainanao manahoana ny zavatra hitranga ahoany ty tsy fisina sy ny olana isan-karazany tsy fandripahalebany ety seroty tadidio fa le andriamanitra de andriamanitra eto izy jehova shama ary elroi andriamanitra mahita ny fahorianao io mahalala ny fiainanao io ary manana ny hery sy ny fahefana rehetra io izy la izy atriratraika mandrakzay tompony tantarany fiainanao io mahafantatra ny hoavinao rehetra zay le andriamanitra zay ivavahanao ka nahoana ianao no matahotra zay le andriamanitra zay antsoinao nahoana ianao no mangovotra aza matahotra ry havana rehefa momba atsika izy rehefa andriamanitra momba atsika izy ny atohatra atsika zany ambarany tenin'andriamanitra ndraindray tena rerakitsika noho ny fahasahiranana sy ny tsy fisina fa izao ry havana le andriamanitra de andriamanitra mpamatsy izy izay le antsoina hoe jehova jire mose abrahama eny no ny tenan'io teny io tondra ny zanany andeha ho atao sorona izy de izy le anjela aoka zao ry abrahama efa hitako zao ny fatokianao sy ny fitiavanao an'andriamanitra fa de zao aoka ny zanakao tsy hovinonao indray tampotampoka teo na matsy andriamanitra nisy zanak'ondry mivoaka tampoka teo de iny mamatsy ianao amin'ny fomba tsy takatry ny sain'andriamanitra fa mila matoky azy fotsiny ianao aza memenina ry havana aza manometsina izay ihany ary ty andriamanitra ty ahoana marina ary fa tsy miovana io andriamanitra io na matsy any abrahama izy tamin'ny fotoana tsy nampozina afaka mamatsy ianao koa izy amin'ny fotoana tsy ampozina hanome anao ny zavatra rehetrarehetra angamba tena matahotra ianao am'izao fotoana zao piaro io piady mahery io piandry tsara io jehova raha zany no anarany mety marary ianao am'izao fotoana zao mpanasitrana ny jehova andriamanitsika ry havana andriamanitra mpanasitrana jehova rafa izay le andriamanitra ivavahanao tsy toa tsy haitoaina ny aretina ve tsy mahatohitra azy ny aretina ny fanaintainana tsy mahatohitra azy eny fa na de ny fahafatesana aza tsy mahatohitra azy tsy maharesy azy ary zany no tokony ampiorenantsika ny finoatsika azo atao mihitsy any mianatra n'ireo tenindreo mba ianarana reo mba hahafahantsika tena mampiorina tsara ny finoatsika am'lay andriamanitra zay vavahantsika fa tsy hoe andriamanitra o nefa le andriamanitra tsy hainao koa hoe ahoana moa zany inona moa ny heriny raha vao miantso ny anaran'i jesosy kristy ianao mpamonjy ane zany anarany zany ary zany na tonga ny tenin'andriamanitra azy hoe zay miantso ny anaran'i jesosy tompo no hovonjenao izy
fonjena mahazo famonjena isika rehefa miantso ny anaran'i Jesosy. Ny fanontaniana mipetraka amiko sy aminao ary zany de izao: matoky ny herin'Andriamanitra ve ianao? Matoky ny anarany ve ianao? Taonanao ary havana fa tsy miova le Andriamanitra zay ivavahantsika. Matoky azy fa hainy atao taloha, hainy atao ankehitriny, ary mbola hainy atao amin'ny ho avy ny zavatra rehetra. Izay no maizy hatrizay ka ho mandrak'izay. Zany hoe je suis hier, je suis aujourd'hui et je suis demain. Zay le Andriamanitra ivavahantsika io. Tsy miova izy. Raha fitinina zay rehetra nambara teo zany de izao: voalohany hitantsika teo hoe naniraka ny Mosesy Jehova hanafaka ny zanak'Israely zay nampahoriana tao Egypta. Maniraka anao koa izy ry havana. Misy olona be deaibe any sahirana mijaly, manana fahasahiranana. Maniraka anao izy: meteza fotsiny teny Tompo, inty aho, irao aho. Ary ny faharoa hitantsika teo koa hoe anompo aho eto amin'ity tendrombohitra tianareo ho famantarana fa mombanao aho ho Jehova tamin'ny Mosesy sy ny salasala. De tadio ara manomboka androany, tsy miandry famantarana isika vao miroso, fa miroso isika de mahita famantarana. Tadio zay tena zay. Ary ny farany de izao zay izatrizay ka mandrak'izay ny manarako ambaranao amin'ny zanak'Israely ho Jehova tamin'ny Mosesy. Io Andriamanitra io ve? Izy le Andriamanitra tsy miova omaly sy anio ary mandrak'izay. Io le Andriamanitra zay antsoina hoe Ray. Rainao io Andriamanitra io. Ary zany ny fahefana sy ny hery ananany. Inona ny mampatahotra anao? Mahereza ry havana. Ho an'Andriamanitra ry ranony voninahitra. Amen.